Tompoko lahy sy tompoko vavy. Ohatranay tao an-trano izao dia ohatran'ny tsy amin'ny andavanandro ihany. Tsy dia nanao ah, tsy mifanoroka aloha fa mifandray tanana fotsiny dia mitodidona kely fotsiny. Dia izay ihany. Tsisy ankoatr'izay. Le corona. Le corona tsinona mbola misy dia tsy maintsy miaro vatana foana. Izay kosa aloha ny miarahaba tratry ny taona kosa e, mifandray tanana fa na nisy gel defenko tao kosa aloha izay tamin'ity e. Nasiana bisous sy ny tariny? Ie! Izany hoe tsy azo lavina le bisous fa fianakaviana izany, ataonao ahoana moa izany tsy arahaba fianakaviana tamin'ity? Za raha vao izao namonjy ny ankizy aloha kosa tamin'ity e. Fa nihaona fotsiny fa tsy hoe tsy nanao bisous kosa aloha tamin'ity e. Raha ny teo aminay indray aloha izany dia tsy, ohatran'ny hoe tsy dia nahafinaritra izany ko zavatra tsy afaka mifandraika, tsy afaka ohatran'ny hoe tsy afaka na mifandray tanana ary izany tsy afaka natao, ohatra hoe tsy dia afaka mifampikosikosina izany e, tsisy bisous, vady aman-janaka ao an-trano ihany, ohatran'ny hoe vady aman-janaka ao an-trano ihany izany izao dia ny. Ohatran'ny hoe tsy afaka misaraka na ohatra hoe ny fianakavianako akaiky ihany izany no azo atao fa ohatra ny eny ivelany tonga dia mandà hoe mbola andron'ny coronavirus izao a, tsy afaka mifandray tanana, tsy afaka mifandray, tsy afaka manao bisous izany e. Aa mifandona miarahaba miteny fotsiny ka. Aa ty aa ko efa miankina amin'ilay hoe faninona fahasalamana, fitandroana ny fahasalamana. Fampiarahaba tsotra fotsiny dia mifandondoana kely, manao dona tanana zany e, mba ohatra antsika sy ianao zao, zay fotsiny dia izy. Ka araka le zava-misy moa zany dia tsy afaka mifanoroka fa juste hoe mba mifandona tanana fotsiny dia zay. Misaotra tompoko lahy, misaotra tompoko vavy.